Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Badota 2.0. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Ravaka Antsaniony. Faly ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Badota 2.0. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Oh, ze maimaika tonga de miaraka aminay e! Dalina pasika anjanona ohatra ty e! Dalina pasika anjanona ohatra madama a! Ndao haingankaingana kely manja kely, tsin mahafinaritra kely e! Tonga de midira any alohaloha any e! Manahoana tompoko? Ndao zoky e, ndao zoky e! Tonga de miakara fa malalaka be eny atsika a! Manahoana tompoko? Manahoana amin'ny ahoana fa tonga de miakara ianao Randy e! Mba kingakingana koa tompoko fa inona ary ty? Tsy izany tompoko fa. Aiza e, aiza e, aiza e! Dalina pasika anjanona ohatsa ô! Dalina pasika anjanona ohatsa ty mazava tonga de akaikaingana, tonga de akaikaingana akia neny e, miakara ô, miakara fa tsara toerana be ndry a! Tena tsy heno mihitsy aho marina ary sao dia mba tsy dia maheno kosa ary le zalahy ty. Aleo rangahy somary sontomina kely ohatran'izao ny kavin'ilany e! Tena tsy fa inona izany ataonareo izany zoky e! Ah! Hoy le ty ohatran'ny hafahafa koa nge le tambanivohitra aty izany e! Ka tsy izany tompoko fa Dororo no anarako, poeta za. Dia maninona raha poeta? Inona no idiran'ny ravin-tsofiko amin'izany? Raha sitrako tompokolahy, avelao aho mba hanome fahafapo kely an'io voyageur mafatsa-po io. Izany hoe mba hanao tononkalo kely ve raha mety e? Mety izany re vian'i zoky e! Miakara ialahy izany e! Haingankaingana kely fa mbola mibahan-dalana be eo! Ary tandremo a! Tononkalo mampahery ihany no ilaiko ataon'ilay eo! Ireny tononkalo mampahery ireny ihany no ilain'ny voyageur amin'izao andro migaina be izao! Alefaso mba henoina ny tononkalon'lah! Haingankaingana tsika to dia lasa e! Eny tompoko. Manahoana daholo tompoko. Eny aza ny tononkalo mampahery dia mampahery tokoa ka atolotro am-pitiavana ka manasa anareo hankafy an'izany hatramin'ny farany. Isa, roa, telo. Katraka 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 tany talata vao masaka inona zavatra mampome lohan'i bainina sola be. Fetsy e! Zany ve mba tononkalo mampahery nao ry zoky e! Ka ka ny aingam-panahana poeta mantsy tompoko. Tsy te hahalala an'izany aho ity fa avereno ô! Dia ataovy amin'ilay tena faran'izay to dia mampahery eny. Andrakaingana lahy dia korako ny voyager e! Eny aza tompoko, tsy maninona fa averiko sady arahako fihetsika mihitsy ka samia mihaino sy mijery dôly tompoko ô! Vetivety aho hitanao, vetivety ka tsy hitanao, vetivety ka hitanao, vetivety ka tsy hitanao. Ka tsy sainty! Ny hampitaoka an'ireo kililako ireo mihitsy no tanjon'lah a! Avereno haingakaingana dia mba ataovy an'ilay mampiomehy ireny indray rehefa tsy ianao no manao an'ilay tononkalo mampahery e! Ssss! Eny indray aza e! Atao eo anie ny sitrapon'ny voyagera ka dia zao zany a, atokony lany tsara ny sofina fa indro ny tononkalo tena farany ze mampime mitsy. Neny doly a! Misy biby hafahafa ao anatiny atiny ato, ny bikany toa sobakaka, ny endriny toy ny rajako, ny vatany toa kalalao, ny tavany kosa orera, tsy izany fa ianao, ianao io recevera. Ahoana tsara? Inona tsara ny vavan'ilay gorille be ratsy taiza ity? Lasa rangahy ianao mandeha any e! Etsy amin'ny rehetra ianao to dia midina. Lasa, lasa hoa! Aza atositosika fa hitako ange ny lalana mivoaka e! Ka aleo ianao Sady miala ny mihitsy e! karamako kosa ange mbola tsy nomenareo ko. Ino ny Aleo karamanao? aza atao an'izany zoky a! Lasa ianao mipitsika any fa tsy hosotra. Dia aiza indray izany izao ny tany andehanan'lah ry Dororo kely? Aiza indray izany izao no hahita vola hividianan-kanina ko mafy koa aloha ity mivahiny an-tanin'olona tsy fantatro ity e! Tena mafy. Dia ahoana re izany e? Inona indray no mba atao mba hahazahoan'ny lajana? Ah! Andraso tokoa aloha Oka fa zay tokoa no ndeha ataoko. Dororo kely indray hoa tsy very mandeha izany. Olona manan-talenta sady intelligent be mampiaiky ny vahoaka ko. Soa aloha fa misy an'ity radio kasety nentina avy any ambanivohitra ity, tena soa ihany. Ary aleo fa tonga dia eto afovoan-tsena eto mihitsy no anehoako ny talentako. Inona indray moa izany fa manao ohatran'ireny ataon'ny vehivavy na televiziona ireny fotsiny dia izay e. Ity satroka ity apetraka eto akaiky eto mba ho fenoin'ny mpankafy vola. Izay mihitsy. Ary aleo atomboka amin'izay spectacle. Izay. Zaiko tsy zao. Tonga de mandihy soroka avy hatrany indray lah dororo kely e. Ratsy zao, zay mihitsy. Oadray! Fa lasa adala koa ve io lehilahy io sa ahoana? Raha tsy lasa adala ve hoy ianao hibitabitaka sy hitsinjatsinjaka eo imasom-bahoaka salan'io e? Jereo raha tsy misy tsindrona tahaka ny sobaka kendasina velona ity izy. Mahamenatra a! Izao ny vokatr'ilay fifohana volom-boditrano diso tafahoatra. Jereo kosa fa manomboka variana ny ventan'isany. Saingy ny olana dia toy lozan'izy mianakavy mideridery be fotsiny fa tsisy mandrotsa-bola na iray aza. Za anefa ity efa tena tsemboka be mihitsy. Aleo aloha ahodikodina tsara ihany ny valahana sy ny fitombenana mba hanaitra ny kilako. Zao, atao somary ambanimbany ohatran'izao ny fanaovana azy. Zao mihitsy. Voherika moa sa inona ny anaran'izao fandihy malaza be izao? Jere indray nge ty hadalana e! Jere! Tsy menatra mihitsy ny anao lahy manao toherika nefa tsy misy manivana azy koa ireo. Raha mba misy manivana indray moa koa maninona? Ah! Reto olona koa dia tsy misy sahy miteny azy fa faly mitazana ny hadalany fotsiny. Izao mihitsy ange ilay toe-tsaina tsy mampandroso antsika gasy ry madame iza moa? Madame Mianto. Ary ianao? Ramatoa mahagaga ny fahalalan'ny olona ahy. Hay! Faly mahafantatra anao. Avy eo rangahy esorina mihitsy ny ity matière ity dia caleçon sy sous-vêtement fotsiny no anaovana amin'izay mba mitovy amin'ilay vehivavy tao anaty televiziona ireny mihitsy an! Raha tsy izany koa tsy mahazo vola eto mihitsy ialahy dororo kely. Zay. Zao no tena mety. Tohizana hatrany indray ny baisse. Andriamanitra ô! Tena gaigy cent pour cent pure mihitsy ity fa tsy mody mipaka. Dia izao ilay hoe dia ny tena menatra. Aleo alehako eny mihitsy fa tsy mandry amin'izao ny eritreritro a. Aa tena ho raisiko mihitsy ny andraikitra fa tsy mety izao zavatra ataony izao fa tena mahamenatra mihitsy. Marina mihitsy ny anao ramatoa mahagaga a. Mandehana teneno mihitsy fa diso sahasaha loatra. Oay marina! Eny eny misy madama manatona. Mino kosa fa handrotsa-bola ity ko. Oriana, fa inona ity ataony ity? Ma, manahoana tompoko? Hita mihitsy hoe Tana vao miakatra amin'ny ville, ultra tambahoax. Fa, fa, fa ahoana tompoko? Angaha tsy, tsy mety angaha zo ataoko zao Tsy madama? mety, tena tsy mety. Andraso fa atoroko an'ity ny fanaovana azy. Oay mba marina mafy tena napetrany mihitsy ny poketsany ko. Inona moa izany fa dia mahazo pateneta sahady indray aho izany ko he! Arahabaina! Tena ho lasa artista ela raha Jehovah izao no mitohy an! Ary maninona tokoa moa raha manangana tahaka izay ireny? Kanefa inona no atao anarany? Hitan'i Anna? Esorina mihitsy ity sous-vêtement ity dia caleçon ny sisa anaovana. Ah, ohatrohatran'izao ve madama? Zao mihitsy. Ah, avereno hatramin'ny voalohany aloha ilay mozika e. Zay mihitsy. Jereo amin'izay ny fanaovako azy a. Jereo tsara. Somary atondrotra tsara ohatr'izao ny ato aoriana a. Zay vao ahodina moramora ohatran'izao sady atao ambanimbany tsara. Zao, hitan'ity? Andriamanitra ô! Loza fay le ramatoa ty mihitsy no tena foiben'ny aretin-tsaina. Eny e, tsy ifanomezan-tsiny fa mafana loatra koa moa ny andro. Ah, leo andefa tsy ramatoa mahagaga marina. Rehefa vita izay dia raiso io satroka io ary lasa tetezo tsirairay ireo olona ireo. Tsy maintsy manome ireo. Haingana ity! Eny aza ry madama. Hay, Andriamanitro a! Loza fa lasan'iny lehilahy iny ny poketrako napetrako tetsy amin'ny tany. Oay, tena loza fa lasany tokoa ko. Eh, lasa enjeho iny ry le tambahoaksa be ty fa aza ilaozan'ity mibanahaka eo fotsiny, haingana ity! Viva 98.8. Lasa ihany lany farany. Mieritreritra anao izy mihitsy ialahy. Tena ao rangahy zoky am vola rangahy. Raha izy tsofoka aty anaty elakelan-trano aty dia tsy ho azoko. Eny izany fa andao lahy manara moramora. Za rangahy tsy ho any. Tsy lany mety tsy mankany am polisy. Tsy ho any aho rangahy. Oka rangahy zoky fa inona ty e. Mifona rangahy fa tsy miherina intsony ange kofy e. Tena tsy te hanala an'izany aho fa andao. Andao hoa. Mba tandaka fa aza mifampitsititsitona. Iza no tediavin'ny laoaiaky ny fitsaram-bahoaka any e? Hay mba matahotra an'izany ihany ka nahoana no mangalatra? Ka entana adala tompo ve dia tsy ho pehany e? Sa tsy araka elah ny ohabolan'ny Ntaolo manao hoe peo ze miaka? Ohabolan'ny Ntaolo avy aiza koa izany fa aza mamorona le tsisy saina ity a! Hita mihitsy koa tony anie tsy nahita solaitra, ohabolana avy dia tsy hay. Za otran'zao ve no ampianarin'lah momba ny ohabolana a? Tsy hain'lah nga fa mpikabary farany ze nikoizana mihitsy ny dadabe an'izao bavin'ny sipan'i mamanay taloha. Aza be resaka eo rangaha. Laniko tendrena ze resaka ohabolana. Boky farany eo amin'ny testamenta vaovao, ohabolana toko voalohany, faharoa, fahatelo, fahefatra ka hatramin'ny farany. Fa ela loatra izany fa manaraha ahy lah. Ah za ranga tsy Haingana ho andeha ahy fa inona ary Za ty. ranga tsy andeha e, ze ataonao ataovy fa za tsy andeha. Tsy fantatr'elah angaha hoe iza aho an? Ahoana moa no tsy ahafantarako an'lah le resevera lozitra tsy mahazaka pataloha ty? Mba te ho be kilaoty nefa tsy mahavidy ceinture. Zao ny kôziko an'lah le tambahoaksa be ty raha ty olona ho fantatra. Za mibadoda raha mahaliana an'lah ny hahafantratra ny anarako. Badoda, le bandy kely fanta-daza maneran-tany. Zao olona manoloana an'lah zao no tompon'ny leçon nandizan'ny lisany teo. Ahoana tsara angaha? Kôzy zany e! Loza! Eny indray no tsy nampoiziko marina. Inona moa izany fa dia tafahoana an'ity sy ny manina moa izany e! Tafahoana ny samy artiste. Tena ifonana zalahy fa nety ny tsy fahafantarana moa ny tenako. K'inona moa izany fa hiara-hiasa tsika manomboka izao kony eo. Marina izany frera aty aloha ny dimy. Sur mihitsy e! Aza mba za manavy ihany moa fa tsy. Dia andraso kely vetivety fa ndeha haka ny akanjoko sy le radio cast aloha. Aa alaivo mihitsy e! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Badoda 2.0. Tantara nosoratan'i Lota Ravalomanana. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Ravaka Antsaniony. Faly ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Badoda 2.0. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.